Oaka hoa! Oaka! Oaka! Vonjeo re tompoko ô! Mpanolona e! Hay, mpamono olona kay! Azafady! Vonjeo e! Jerena teo ianao ry le dada a! Sao dia heverinao fa adala raha ao an-trano ao? Sofrana ramatoa ty rehefa mba te hanao koa! Zao foana fa zany ny fiainan'ny bandy e! Sa mba misy andro mihira sa misy na ny kely ary? Ireo olona lehilahy lehibe tsy mahalala menatra, tsy mahavita adidy ao an-tokantrano kory fa anarany fotsiny mba raim-pianakaviana. Ary ianao ngamba misy adidy vitanao koa ao an-trano ao a! Ny laoka asika mba masiro isan'andro! Ravim-bomanga, raisa ravim-bomanga dia sucette, sao dia heverina fa bainga ary izay! Mein! Enao arany velomim-potsiny ao an-trano, tsy miasa akory, dia. Ela koa any ajenao. Misy ino izy tome? Ino ty raha ataonareo ty? Mba mahalala megnatra nareo. Olombe ao koa io refa tsy vitanareo andragnonareo any fifamalianareo de indesinareo amign'arabe aty. Ka ty efa tsa vita dinika ambony fandriana koa ty fifamonana misy zao, jereo ny barantsaninay hoentiny mirerirry aty. Le dada, vadinao anio, tsy hitako raha tokony hidivanao ame vadinao, sady voasela nareo eny soratra tame commune taroa da io sahady raha aninareo, akolomola. Ka tamin'ireny mbola nafana tsara ny fitiavana fa amin'izao efa lasa ohatran'ny glace be amin'ny 200 ireny. Tsy te hahalala an'izany aho a! Fa miverena eo anie ianao e! Hitanao tsara izany quinzième dame amin'ny sosiety izany. Henonao sao zay? Quinzième dame amin'ny sosiety hono, aiza ho aiza amin'ny dictionnaire zao no misy an'izay? Le dada a! Misy dikany izy matoa magnano an'ireny fihetsika ireny, sady anao koa mba meteza ho raim-pianakaviana maty sy mandray andraikitra, miasa da velomy indreo, adidinao any zany. Ka ny tena tsy zakako anie de ny zanakay e! Tsa mba misy itovizany aminah mihitsy, za mainty, ny zanako fotsy. Satria anie miteza varatra ah! Le dada a! Ka magnano an'izany anao, Raha ihay mandinika anazy aty ivelany zao da tena mitovy anao ame zanakao. Efa andehanareo. Fa zanakao iny, tiavo izy, ahisio izy raha misy tsy mety ataony. Fa ka magnano akoa io anao. Eny e! Misaotra ry Basile. Tena marina izay tarognanao izay. Hatsaiko ny vadiko. Za eky sa, eo koa mbola maika andeha amy fokontany eroa hagnano fanabeazana aizany. Ha! Angaha moa tsy certificat de résidence ny atao any e? Fanabeazana ara-batana izany zakaiko anao zany zalahy ty fa sy izany. Hay, kitrana. Ao kitrana. Poussy. Fa inona indray moa ty ady clé anareo ty ra Ben a? Ahoana ity mamanao? Ahoana ny fihetseham-ponao? Mbola tezitra anah? Tonga de dinosaure be mihitsy eo ny feotsao ra Ben a! Io masony io tonga de lasa menamena be! Rouge! Sady ny volony amin'io a, tonga de mitsangana be! Mety tsy ny hatezerany fotsiny sisa no miakatra ao a, fa tonga de ny tension mihitsy! Samy gaigy.